Yeah. Na dia sasatra izany fitadiavana amin'izao fetrena ny fidirana mpianatra izao ho andre tompivarotra legioma sy anana arkitekely eto Analakely izao. Na dia sahirana ary izy ireo dia miezaka mampianatra ireo zanany ary dia saika nysolotra klasy avokoa ireto ankizy ireto. Tamin'ity indray mitoraka ity dia ireo zanaky mpivarotra sahirana no nijerena manokana no tolorana fitaovam-pianarana anamaivanana indray aman-dreny. Isan'ireo ankizy nahazo izany isafidy tovovavy kely 14 taona mianatra ao amin'ny CEG Antanimbaranandriana afaka CEPE 6e. Manampy amin'nynay, manampy anazy mivarotra, mivarotra arkitekely, matematika, dia français, dia malagasy, dia SVT, dia géographie, ny matera haiko konjetra. Harina sache kosa no varotany fano. Mianarako fano dia anany mpimpianarakely amin'ny mianatra klasy mivarotra sasy dadanay mivarotra dia mamanay sisa tsirairay mifidy. Zava-dehibe ho andreo ray aman-dreny sahirana ny fanampiana toy izao satria enta-mavesatra ho azy ireo ny fandaniana sy fividianana fitaovam-pianarana. Efa karazana legioma dia amidinay dia efa 20 taona izany izay ifarotako tao Analakely namelomako anjanako. Amin'ny karakterany ambolokandrina izy mianatra dia vavy matoa. Efa lany izao ny kahiany dia iny fotsiny mba raisina dia mba tsy dia miasa be saina satria tsena koa ndraindray misy ndraindray tsy misy. Tsy misy ny fifantenana fa saika ireo mpivarotra efa mifanerasera matetika amin'ireo mpikambana sasantsasany eo anivon'ny fikambanana ireto mivarotra ireto. Ezaka be izany ilay izy satria ny droit mbola enjehana ny table fourniture izany ny tombo satria tsy nitovy tamin'ny heritona daholo izany ny vidin-javatra fa hita hoe nysontotra tsarotsarotra kokoa izany. Tsy nahita ny fikambanana Fitia izahay fa misy madama izany efa mba petsena mpandray anjary eo aminay dia mba malala ny fihavanany mba misy relation kely ihany. Mpianatra avy amin'ny toeram-pampianarana enina eto Antananarivo renivohitra no notolora ny fikambanana Fitia fitaovana toy ny kahie, crayon de couleur, stylo, règle ary écœur. Mariana fa etsika ao anatiny ny fidiran'ny mpianatra izay ho nataony ny fikambanana Fitia izao. Yeah.